Tu vois ça, Richie? Ouais. Alors ça, là, c'est le produit ordinaire. Tu vois? Mais cette Blue Magic, deux fois la puissance. Je veux dire, c'est le truc le plus pur que j'ai vu dans la rue. Assez fort pour être fumé. Rastafari. Mangidy raha ny fiainana ety mania henjana ny ady simba mpiandrandrambo voatsara efa savilan-tajana izay fony faty herisetra zay fona ny ain-tsainay sasa miandry le maraim-baovao mba miratra ty ny fahantrana mazaka maniraka fe fitaka ny lasa no avy mampangitakitaka ny inspiraka mandratra zotazota misangy ratsy iandrandro io taranaky ny gasy ankehitriny te lalao basy tombony lalana mandranto teny ratsy efa ela no nirapy mahita kôfa miova mitapy maty nantsoiny ray sahady mbola tsy ary ela-katra ty izy nonjany ankatra. Ya, misaotra amin'ilay fanontaniana. Tonga dia valiny avy hatrany moa izany no tena lazaiko aminareo, tena départ izany ny resaka tena tamin'ny fahatanoragna tagny e, tamin'ny mbola fahazazagna dia nihetsiketsika dia nahita tena mouvement. Nandeha ny drafitra tena tamin'ny voalohany moa ilay izy karazana hoe vazo test test micro tena andeha studio dia rehefa nilamina ilay zavatra dia tena nasiana groupe tanatiny koa. Clan e, clan zany le izy no tegna marina. Lasa tena clan zany le bandy tegna mpiaraka tena nivazovazo teo dia nandeha ny drafitra madinidinika dia avy teo rehefa samy be moa samby nahazo lalana, ny sasany mbola agnaty mouvement, ny sasany tena mijanona ho mpankafy, tena sasany moa fa tsy hay intsony hoe lasa aiza na lasa aiza. Yeah. Foana ny toky, rava ny tsiky, levona ny fitia, manjaka ny haratsiana, mitoetra ho fihatsaram-belatsihy fa voatsan'ny lahy falian'ny hafa satria ireny elah flaska i. Za amizao zany tena mi-reste tena mpankafy ary tena mikifa tena 100% quoi. Fa le resaka son zany somary mitsahatsahatra kely, tsy haiko hoe ahoana na mbola hitohy na tena efa hatreo fa. Efa maro be koa andraikitra amizao e. Ya. Mahery amin'ny ratsy nefa amin'ny tsara tsy tazana. Haiko mazana ny ady anefa ny finoana fikiro. Idiro ny sarotra ao jiro. Hanazava ny lalan'ny lahy. Foto-pisainan'ny mafia dia asehoy fa mafy lalo ny fahavalo. Raha sendra lavo fa tian'ny malo. Ya. Ndreto zahay misolo tena familia. Maroko zany no tena départ anay miaraka amin'ny Manafo amin'ny tanàna, Rajopa, regny efa fantanareo. Dia tanatin'ny tao misy groupe tena vitsivitsy dia tsika zany tagnatin'ny groupe tanatin'ny clan io tao. Ya, tsika zany groupe Rastafaray, Rastafaray. Miaraka amin'ny tegna mpagnetsa Raminote regny tena matetika midrafitra tao. Dia ry Rajopa regny misy groupe hafa koa fa regny zany clan raika fogna zay ihany regny fa nizarazara noho le hamaroan'le ya. Tsy nanao ratsy nefa be fahavalo ty mba sanina nanefa tsy satry ny serany aina ny kianina anivon'ny fiarahamonina eo vao ilika tsy manan-jo fa faikam-boto hafa fihetsika lava volo matetika voatondro molotra. Projet tam za mbola nihetsika aloha zany tena mbola tsisy album hoe nivoaka officiel fa juste hoe hira navoaka tsiraikaraika de clip nivoaka tsiraikaraika. Tamin'ny andron'izay koa boka fotoana mbola somary tena sarotsarotra na famoahagna vazo, fitadiavagna instru, fanaovana clip jiaby mbola somary nanahirana. Efa zay moyen azonay teo fogna zegny nagnanaovanay anazy tam'zay andro zay. Ambarao anazy e, tafita mafalasy e, ty mahavita anazy e, tompony fa tsy laky e, yeah yeah, mazana ty fa ela ny tolona, anisan'olo manga maiky ny old school, ambarao anazy e, tafita mafalasy e, io mahavita anazy. Maroko mety tamin'ny 2000 tagny angamba na 2001, 2000, 2001 teo zany zay nanomboka hoe Maroko, fa talohan'izay zay fa tena nankafy fa nianatranatra nivazovazo. Fa le Maroko 2000 2001 teo. Tsapako fa fiainako tsy vita mora sarotra aminay no hanjaka. Teo ala maika, teo ala taitra, teo ala saiky. K'efa diranovana ho takatry ny saiko. No avy ny an-tsaiko, nandoako ny baiko, omaly tsy haiko. Ny kely sisa. Tanatin'ny clan, tanatin'ny clan zany misy groupe afrocalyptique, rastafaray. Secteur afro, regny groupe tanatiny tao. Misy tena Spirita Squad le misy an'i Jonah Star miaraka amin'ny Betagnana sy ny tariny. Tsisy natao zay mety ho sitraky ny fonao rehetra nefa zava. Fony reny rava novaliany herisetra. Tsy haiko ny antony raha ady tsy nahita tamintsika tsy sahala nefa niandrandra paradisa fa ty. Tsy le Maroc nge mbola misy e, mbola misy fa tegna marina zany za fogna zany le tsy de hitahita loatra matetika fa za mbola Maroc ihany koa za. Fa ery lerony mamoaka, ery Rajopa, Rapa regny mbola mafana fo be amizao. Ary mety mbola hiverina koa fa miankina amle tena toe-draharaha miainga eo zany. Antoko zay nomenao nanantena nefa tsy ho lava saiky hifikitra ianao nandao saiky say atao. Ya, le rap amizao tena mivoatra be sady milay be ny tena fivoarany. Amizao zany za mahita zay vao tegna feno amizay le rap, tsy karaha tamin'ny andro taloha tamin'ny 2000 zany. Tena rap tamin'ny 2000 zany mbola walawala be ndraiky feeling hardcore, fa amizao zany le rappeur efa mandamina sady tena mikôzy zavatra tena iaignany koa. Zany hoe nivoatra tsara zany. Mivoatra tsara ary nahay tena niakatra le niveau-na rap, niveau-n'le mozika hip hop zany. Taloha izy mbola tena wawawa be, hardcore be, fa tsy ahenonao zavatra tena classique zany. Fa amizao zany na de classique le raha fa hardcore fogna le zavatra tegna, ya. Yeah, tafita maherikery tsy maintsy yeah. Andala-pandrosoana tonga fotoana tsy maintsy andeha yeah. Ame lalana izy eo, ame lalana izy eo, ame lalana izy eo yeah. Ahoana yeah, tafita maherikery tsy maintsy. Bobaka be, bobaka be na eto an-toerana, eto an-toerana na tegna ivelany vao maika tena bobaka. Ya. Fa le za koa bôka tsy de makobo agnaran'izany regny. Fa clip n'Heringa fogna hitako hoe tena misy milay de tena tohizo fa tsara e. Zay angamba ny azoko lazaina amindry lerony. Tsisy pisy mampihaja mijoro ampy zay tsy meclips tsy mitatsaka tsy misitrika tsy teraka lakôsy fa tsodrano tsy voatsitsika izy ty avy masika sala mifosa tsy mata maty sarotiny amin'ny azy kisakara tsy matantela saika anaratsy anapoteko amin'ny klasy oaiza sady mifanjakako fô miandoha Tamatave iringiriny. Ya, tsy de misy cause bobaka moa zany fa zavatra azoko lazaina fotsiny hoe amindry lerony le rap, le mozika tsy de hoe misy resaka hoe fifaninanana na inona fa ataovy milay. Ya, compétition zany tokony avela avy afarany fa tokony hoe atao zay ampivoatra an'le zavatra satria amizao manko misy bandy tena tegna mizara e am'le resaka feeling, nefa fahitako any raha io isaka tena génération io tsy maintsy misy feeling vaovao fogna milatsaka ake ary le vaovao indesinjare io tena zavatra mbola tsy hitanao koa de tokony tena acceptenao izy na tegna atosikanao izy mba tena ho tonga am'le niveau tegna ambony, satria le niveau tsika amizao zany raha hoe ampitahagna hoe tena ankamaroany tena rappeur eto amin'ny tanàna eto Adago zany ndraiky le agny ivelany agny, raha za mijery aminahy manokagna hitako atsika mbola somary tena taritaraiky am'le tena feeling taloha be tena, ya, le feeling vaovao zany ohatrany tsy jerevantsika zany, nefa regny nefa tokony tena atao ohatrany hoe karaha antsika amizao mampiasa téléphone iPhone tegna un ndraiky le tsy haiko le nivoaka farany tsy hitovy mihitsy, samby iPhone io fa tsy mitovy zany le option misy anatiny io ndraiky le hatsaragnan'le izy koa fa izy samby iPhone, même marque, ya. Merci Rasokra. Ya. Saotra anao zany. Ça va, big up. Ame lalana izy eo yo ahoana yeah, tafita maherikery tsy maintsy yeah. Andala-pandrosoana tonga fotoana tsy maintsy andeha yeah. Ame lalana izy eo, ame lalana izy eo, ame lalana izy eo ahoana.